Herinandro faharoa ao anatin'ny vavaka sivi-kerinandro ho an'ny GMJ Mandadis Antsirabe. Vavaka ho an'ny firenena miaraka amin'i Masina Maria niseho tany Lasalety. Amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina. Amen. Ho hamatsinina sy ho tiavina anie ny fo masin'i Jesoa ao amin'ny tabernakla manerana an'izao tontolo izao mandra-pahatapitr'izao tontolo izao. Deraina sy ankalazaina mandrakizay anie ny fo masin'i Jesoa anio sy mandrakizay. Masina Maria niseho tany La Salette. Mivavaha ho anay. Ry Andriamanitra Trinite Masina ô, Misaotra Anao izahay tamin'ny nifidiananao an'i Masina Maria ho renin'ny Zanakao. Nampianatra anay hibebaka ny amin'ny fahotana izay fototry ny fikorontanana eto amin'ny firenenay. Miaraka aminy no italahoanay ny mba hanjiranao ny tananao mahery hiaro ny firenenay. Aoka hirotsaka aminay ny zava-mahasoa rehetra. Tariho amin'ny fanahy ny fahendrenao ary tehirizo ao aminao ny firenenay sy ny mpitondra ka hanjaka ny fihavanana sy ny fandriampahalemana. Amin'ny alalan'i Jesoa Kristy Tomponay no angatahanay izany. Amen. Rainay any an-danitra, hohamasinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, ho tanteraka anie ny sitraponao, ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Omeo anay anio ny haninay isan'andro, avelao ny fahotanay, tahaka ny amelanay izay nanao ratsy taminay. Aza avelanao ho azon'ny fitaoman-dratsy izahay, fa manafaha anay amin'ny ratsy. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavin'ny vehivavy rehetra ianao, ary nosoavin'i Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro fahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavin'ny vehivavy rehetra ianao, ary nosoavin'i Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro fahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavin'ny vehivavy rehetra ianao, ary nosoavin'i Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro fahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavin'ny vehivavy rehetra ianao, ary nosoavin'i Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro fahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavin'ny vehivavy rehetra ianao, ary nosoavin'i Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro fahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavin'ny vehivavy rehetra ianao, ary nosoavin'i Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro fahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavin'ny vehivavy rehetra ianao, ary nosoavin'i Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro fahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavin'ny vehivavy rehetra ianao, ary nosoavin'i Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro fahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavin'ny vehivavy rehetra ianao, ary nosoavin'i Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro fahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavin'ny vehivavy rehetra ianao,. ary nosoavin'i Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro fahafatesanay. Amen. Voninahitra anie ho an'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina. Tahaka ny taloha sy ny ankehitriny ary mandrakizay. Amen. Vavaka ho an'i JMJ Mada fahafolo. Andriamanitra Ranay o, entanin'ny Fanahinao Masina izahay ka midera sy misaotra Anao. Tsy misy miafina aminao ny fiainanay tanora, ny halemenay sy ny hafanam-ponay. Miredareda ao anatinay ny faniriana te hamaly sy hanatanteraka ny antsonao miantefa aminay tsirairay avy, araka ny fanentanan'i Papa Joany Paoly Faharoa manao hoe, Miezaha ho tanora tia vavaka, mandray andraikitra, mahay mihafy sy mifampizara, tsy hivily amin'ny lala-mahitsy, ho tanora apostoly ny tanora. I Jesoa Zanakao ihany koa dia naniraka anay toy ny nataony tamin'i Masindahy Paoly mibebaka manao hoe, Mitsangàna, fa hataoko vavolombelon'ny zavatra hitanao ianao. Koa ombao mandrakariva ny fahasoavanao izahay, ry Ray, ary enga anie ny Fanahinao Masina hankahery sy hitari-dalana anay mba hahatontosanay izany iraka izany araka ny sitrakao. Miaraka amin'i Masina Maria Renin'ny Zanakao sady Reny no modely ho anay tanora, ary ireo Olomasina sy Olontsambatra mpiaro manokana ny JMJ izahay no mitalaho izany aminao. Amin'ny alalan' i Jesoa Kristy Zanakao Tomponay. Amen. Amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina. Amen.